Ary farina be atao zany? Ie, farina amin'ity fandarana amin'ny resaka momba ny olombelona ity a. Olombelona? Angaha misy mianatra manokana momba an'izany? Ie, misy natao hoe anthropologue. Fa inona ny anarana amin'izany? Andao ry Njarakoto Arivony no tanitsika e. Izy a no vahiny asika scientiste amin'ity herinandro ity. Falmerabantsika rehetra indray aza eto amin'ny asika scientiste. Fa voalohany, iza moa iry Njarakoto Arivony? Miarabantsika rehetra. Docteur Njarakoto Arivony, mpampianatra mpikaroka ety amin'ny Université Antananarivo, Faculté des Sciences. Anthropologue, généticien, arco-environnementaliste. Sika mpianatra raha te handalina momba ny anthropologie dia voalohany aloha mila manana baka siantifika. Dia avy eo ianao a miditra eny amin'ny faculté des sciences eny amin'ny université Antananarivo. Miditra eo amin'ny sciences naturelles dia rehefa tonga troisième année dia misafidy ny anthropologie. Inona marina moa no atao hoe anthropologie? Sehatra anankiray a izay mikaroka momba ny olona, na olona taloha zany a na olona amin'izao fotoana izao. Ny fianarana tao amin'izany a dia ohatra hoe ny fiavianao io, avy aiza moa ianao io, ahoana no nahatongavanao teo. Ny ankoatran'izay koa dia ny fiovaovan'ny io toe-batanao io, hoe fa nahoana ny tananao a no ohatran'izao ny paoziny, na koa hoe maninona ny volonao a tsy mitovy amin'io volo namanao io. Ary ankoatr'izay a dia afaka mijery ihany koa io olona io a sy ny tontolo iainany a isan'andro, satria io tontolo iainany io a dia afaka mampiova io toe-batany io. Inona matiera tokony ho era tianao anthropologue? Mazava ho azy a fa rehefa hanao siansy ianao a dia ny siansa no tena tokony ho hay, izany hoe rehefa ho any amin'ny siansa naturelle ianao dia mila mahay SVT. Aminao zao inona ny tena mahafinaritra rehefa manao anthropologie? Ny mahafinaritra rehefa manao anthropologie a dia voalohany indrindra aloha ilay mandeha terrain. Rehefa manao anthropologie ianao a tena mandehandeha be mihitsy, araka izay a tokony angalanao a ny échantillon izay isanao. Ny ankoatran'izay a dia afaka fifandraisana amin'ny seham-pikaroana maro koa ny anthropologie fizika, toy izany a ny resaka fiarahamonina, ny resaka fahasalamana, ny resaka psikolojia, izany hoe ny fitondrana fiheverana an'io a fomba fisainana io. Ary inona ny asan'ny anthropologue? Ny asan'izany anthropologue zany aloha dia afaka izy a manao mikaroka ohatran'izao fikaroana ataoko izao, hoe mikaroka momba ny fihavintsika malagasy, hoe avy aiza marinintsika malagasy. Afaka koa ianao a mampianatra. Mampianatra tsy voatery aty amin'ny université a fa afaka mampianatra ianao any amin'ny lycée, any amin'ny CEG, arakaraka izay a mahafinaritra anao a sy izay a eritreretinao a fa mety aminao. Afaka koa ianao a manampy a ireny mpitandro filaminana ireny a eo amin'ny fikaroana ny olon-dratsy. Rehefa mijery an'ireny film amin'ny télé ireny tsika dia jereo tsara fa ireny olona manao mikaroka momba ny resaka tirasina ho tongotra sy tanana ireny a dia afaka ataon'ny anthropologue tsara mihitsy. Ny anthropologie dia afaka mpifandraisina ihany koa medisina, izany hoe afaka miaraka miasa amin'ireny tobim-pahasalamana ireny ianao. Mbola maro izany a no sehatra azo trandrahana raha ny resaka anthropologie no resahana, nefa ihany kosa dia mila ianao a mitrandraka kely, mila miezaka kely ianao a fa tsy kamokamo mihitsy, fa rehefa kamo ianao a dia tsy hitanao hoe inona no ataonao. Inona no mahatonga anao hanao anthropologie? Ny antony anaovako anthropologie a dia fitiavana ny tseriny nandritra ny fianarana teny amin'ny ambaratonga ambony teny, na dia natsipitsipy fotsiny ara ireny resaka fianarana genetika ireny a teny amin'ny lycée, dia rehefa tonga teny amin'ny anjerimanontolo a dia mitsiro azy ilay hevitra hoe nahoana moa no tsy mikaroka momba ny tenako a io za io, fa lasa nao anthropologie ho azy a rehefa tatiorina. Iza tonga voalohany teto an-tany, fotsy sa mainty? Araka ny filazan'ny manam-pahaizana dia avy ao Afrika no nipoiran-dra olombelona. Rehefa niainga avy ao Afrika izy a dia izay vao nivoaka niakatra nankany Eropa ary niparitaka maneran'izao tontolo izao. Mazava ho azy zany a fa i Afrika no niainganny izao
olona rehetra rehetra izao. Inona ny antony mahatonga ny olona tsy mitovy? Ny mahatonga ny olona tsy mitovy a dia betsaka tokoa. Na sakafo hoaninao io fotsiny a dia efa mety tsy mitovy aminao a amin'ny olona akaikinao. Na ny rivotra iainanao fotsiny a dia efa mety a tsy mitovy amin'ny olona manodidina anao. Izany hoe misy singa maromaro izay a mety miovaova ao amintsika olombelona. Izany a no atao hoe ADN. Io ADN io a izay lovaina amin'ny dada sy neny. Izany hoe rehefa misy olona iray a tonga eto amin'ity tany ity a dia satria ADN avy any amin'ny dada, atsasany avy any amin'ny neny a no ao amin'ilay olona. Dia io a ADN io a no miovaova manaraka ny toetrandro a, manaraka izay zavatra hoaninao a, manaraka ny zavatra misy eo amin'ilay fiarahamonina. Izany hoe amin'ny voalohany a mety misy itovizana ihany a fa rehefa avy eo a miova amin'izay ihany. Isika olombelona dia tsy avy amin'ny rajako fa mifanindran-dalana amin'ny rajako. Raha ohatra ka raisintsika amin'ny fiainana andavanandro a dia mitovy amin'ny hoe manao paty feuilleté ianao a fa misafidy ianao hoe anaovanao feuilleté au fromage ve ilay izy a, izany hoe masira sa anaovanao mille feuilles. Izany hoe départ ny mitovy ihany zany fa avy eo a samy hafa be ny zavatra mivoaka fa misy itovizany ihany koa nefa izy misy fandraisana. Satria zavatra iray ihany no niangana. Dia ohatr'izay a ny olombelona sy ny rajako samy ao anaty fianakaviambena ataontsika hoe primaty fa tsy hoe olombelona dia avy amin'ny rajako. Fa inona ny antony ikarohana hoe avaiza ny malagasy? Ny fahafantarana momba ny malagasy a, momba ny fiaviany indrindra indrindra dia ahafahantsika mamantatra hoe inona no mahatonga ireny fomba amam-panao ireny. Ahafantarantsika ihany koa hoe fa nahoana isika no ohatra izao ny tanjona lehibe dia lehibe indrindra dia na be da be karazana ary tsika malagasy a dia tadidio foana fa ny malagasy a iray ihany. Ataontsika hery izany ny hoe manana sokajy isan-karazany tsika fa tsy atao mampizarazara mihitsy. Miombokevitra aminao zay rindry. Ye, tena izany. Ary ianao ve miombokevitra amiko hoe andao ataontsika tapa amin'ny faharoa ny resaka momba ny fikarohana manokana natao indrindra? Tena marina izany. Aloantsika amin'ny tapany faharoa manaraka izay ary. Eny ary, izay aloha fa mame fotoananao a ary ao ny asika scientiste tapany faharoa. Dia mandrapiresaka dia aminakamisy indray ary eo. Io velomey. Velomey.